Raha ny fantatra moa dia manodidina ny 500 sy 300 any no andray anjara amin'ny matso lehibe izay ho tanterahiny any fa 60 jona ho avy izao. Fanamby ho an'ny mpitandro ny filaminana ny Pentecosta sy ny alatsinain'ny Pentecosta izay herendoza, noho izany indrindra raha ho an'ny Toamasina dia efa miomana sahadiny eo anivon'ny OMC, isy ihany koa ny fepetra ho raisina. Andeha arahantsika avy hatrany ny tady vaovao momba izay. Andro vitsy amelohan'ny fankalazana ny fetin'ny Pentecosta sy ny alatsinain'ny Pentecosta manamafy ny hetsika ataon'ireo mpitandro filaminana mba ho fety herendoza izany ary lanonana ao anatin'ny filaminana tokoa ny mponina. Ho an'ny OMC ao Toamasina manokana dia mpitandro filaminana amisa 100 no hetsika mandritry ny fetin'ny Pentecosta, isy ihany koa ireo fepetra manokana ho raisina sy ny fanentanana samihafa. Mahaloana izay rehetrehetra izay izany dia tsy maintsy misy ny fepetra ny raisina ny mpitandro filaminana. Voalohany ny fisavana an'ireo fomba fiara mba tsy misy fifinalokoana sarasiana zany a, satria matetika avy amin'ny fahamamonin'ny family no mahatonga ny osy, nefa ny tanatsio de hoe patekosta sazasida na patekosta erendosa zay zany voalohany. Faharoa zany a de ho an'ny mpandeha tonga tsikotsika, mitondra moto sy mitondra bisikileta ary mitondra fiara dia aoka samy tsy andeha mafy loa fa mandeha amin'ny afakanam-pandeha izay tokomizy. Ilaina ajana ihany koa ireo fomba tany mba hisorohana ny loza mety hitranga araka nanentana mikasika izany indrindra ny préfet de police ny Toamasina. Misy ny maro, misy ny lasan-dranomasina mahevitena zay zany dia gaviana zany fisakatrahana rehetrarehetra mba tsy de hoany loatra raha ohatra ka tsy azo antoka mitoerana, tsy hoany ihany koa raha ohatra ka mamo ary tsy hoany ihany koa amin'ny toerana fady satria misy toerana fady fady soa ohatra de nefa anao mbola mihina kisoa mandehana mikiteraka fahavoazana zavatray. Zay zany a manentanana antsika rehetrarehetra entana ihany koa moa ny mponina mba tsy hanafoana ny trano mandritry ny fety fa isy olona hiambona foanao ary tsy hisalasala ihany koa hiantso ny mpitandro filaminana raha misy ny tranga ayay.